nefa hoy izy tamiko ampoanao ny fahasoavako fa ny heriko dia ho tanterahina amin'ny fahalemena koa mainka sitrako ny rehare amin'ny fahalemeko mba hitoeran'ny herin'i Kristy amiko ampoanao ny fahasoavako. Itanacheanao riray Jesu izay nitondrany fanatitra fisarana famendrika indrindranao ny antray nitera voninahitra mandraiky izay itoanatreanao riray Jesu izay hitondrany fanatitra fisarana famendrika indrindranao ny antray itera voninahitra mandraiky izay havaozinao isamaraina ho anay ny famindramponao sy ny fitiavanao anay ka isanandranao miay milazako hoe ampoanao ny fahasoavako itoanatreanao riray Jesu izay mitondrany fanatitra fisarana famendrika indrindranao ny antray nitera voninahitra mandraiky izay havaozinao isamaraina ho anay ny famindramponao sy ny fitiavanao anay ka isanandranao miay milazako hoe ampoanao ny fahasoavako havaozinao isamaraina ho anay ny famindramponao sy ny fitiavanao anay ka isanandranao miay milazako hoe ampoanao ny fahasoavako ampoanao ny fahasoavako. Misaotra aminao zay Jesosy fa ampoanay tokoa ny fahasoavanao ary rehefa mitenitenao hoe ampoanao ny fahasoavako dia tanterahanao amin'ny fiainanay tokoa zany. Misaotra fa ao aminao dia manana hery zay raha reraka, ao aminao dia mahery zay, ao aminao dia feno fitahiny zay, ao aminao feno fifaliany zay, fahasoavanao daholo zany rehetrarehetra zany.
izany no tiana irana hoe misaotra anao ny saotra eram-po fa ao aminao ny hery, ao aminao ny fahefana, anao ny voninahitra. Wow.
ataontsika hijera an'Andriamanitra androany, hidera an'Andriamanitra lehibe izy no tena lehibe, tsy ny olana ny lehibe, tsy ny aretina ny lehibe, fa ndao apetrakintsika amin'ny toerany mihitsy Andriamanitra androany. Matetika tsika rehefa misy zavatra mitrango eo amin'ny fiainantsika dia tsisy afa-tsiny no hitantsika, nefa mila tadidintsika hoe tsika no ohatran'izao dia satria Andriamanitra lehibe no nahary atsika. Ny teny indray mandeha monja izy dia nisy zavatra rehetrarehetra, naninjitra ny tanany tamin'ny marary izy dia sitrana ny marary. Lehibe Andriamanitra, ndao tsika hidera an'Andriamanitra, hiteny hoe lehibe. Raha misy olana dia aleo tsy ny olana ny indraindraintsika fa Andriamanitra ny indraindraintsika hoe lehibe izy, lehibe Andriamanitra. Lehibe ny Tompo, hira hoe lehibe ny Tompo, hilaza hoe lehibe, lehibe ny Tompo. Tompo, hira hoe lehibe ny Tompo, hilaza hoe lehibe, lehibe ny Tompo. Lehibe tokoa ianao Andriamanitra, lehibe mihoatra ny zavatra rehetrarehetra, ambony ny zavatra rehetrarehetra. Manaiky anao izao rehetra izao, ny lehilahy rehetra dia manaiky anao, lohalika rehetra mandohalika manoloana anao fa ianao no Andriamanitra lehibe. Misaotra ny amin'ny fahalehibiazanao eo amin'ny fiainanay, misaotra ny amin'ny fahalehibiazanao eo amin'ny zavatra rehetra tanterahanao eo amin'ny fiainanay. Misaotra Andriamanitra ny amin'ny fahalehibiazanao, ny amin'ny Andriamanitra lehibe anao, voninahitra ho anao rehetrany. Amen. Eny ary dia faly izay niaraka nideranareo teto androany dia amin'ny fotoana manaraka indray tsika ara-miona.